Faldi manolotra ny harahaba ho anao indray amin'izao alina izao. Tonga soa ato anatin'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MaTV. Manasanao analaka izany hatramin'ny farany. Ny farana omaly ny fivoriana ara-potoana ny antenimieran-doholona tamin'ny andro farany omaly dia mbola nisy ny fandaniana ny tolo-dalàna laharana fa ohatraohatra roa tsipika roa amby roapolo sy roa arivo bara PL mahakasika ny fanavaozana ny lalàna laharana fa efatra amby sivifolo tsipika ohatra enina amby telopolo mahakasika ny propriété literaire et artistique izay natolotry ny député Rasmanana Paulbert Narosy omaly teny amin'ny lapana Nosikely. Nolanin'ireo lolon'i Madagasikara nasipantsina teo amin'ny lapana Nosikely nandritra ny fivoriana azon'ny be sy maro natrehana omaly zoma 30 jona ny tolo-dalàna laharana fa aotraaotra roa tsipika roa amby roapolo sy roa arivo bara PL tamin'ny voalohan'ny volana jona roa amby roapolo sy roa arivo makasika ny fanavaozana ny lalàna laharana fa efatra amby sivifolo tsipika aotra enina amby telopolo makasika ny propriété literaire et artistique izay natolotra ny député voafidy teto Antananarivo faefatra Rasmanana Paulbert. Noho ny fahatsapana fa efa ela sy ny laozan'ny toetr'andro ny lalàna laharana fa efatra amby sivifolo tsipika aotra enina amby telopolo na tonga ny fanovana ary maro ireo fiovana eo amin'ny lafiny ara-teknôlôjia sy ara-kajy mirindra izay tokony ampidirina ao anaty rijan-teny. Teo ihany koa ny fangatan'ireo artista zoky ny fizakan-tena sy fahaleovan-tena amin'ny fitantanana ny zony fa tsy eo ambany fehy ministera intsony. Anisan'ny fanovana nentin'ity tolo-dalàna ity ny fisotrana ny zony mpamorona sy ny artista mpindrana na ny interprete na ireo misehatra amin'ny tontolo narakajy mirindra satria mivoatra manaraka ny toetr'andro ny tontolo ny famoronana. Eo ihany koa ny fanamafisana ny sazy omenany mpanao osika sy ny onitra takiana aminy. Ao ihany koa ny fangatahana ny fahaleovantena rafi-pitantanana ny zony artista amin'ny alalan'ny fangatahana ny autorité administrative indépendante izay tsy hanakana velively ny fiaraha-miasa amin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina. Ny tena votoatin'ny fangatahan'ireo artista moa dia ny fisitana tsy eo ambany fehin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina intsony fa isy rafitra maleo tena eo ambany fehin'ny fiadidian'ny repoblika isahana ny fanangonana sy fitsinjarana ny zon'ny mpanakanto.